Ah, manaona daholo eh, Ronaldo vao tonga avy any Maurice aty moa le akanjo azoko tany amin'ny Burkina Faso a. Ty a. Eo Burkina Faso ty a, Ibrahim Traoré. Eo. Ah, vaovao malaza moa dia ny rahampitso 25 e. 25 septembre ahoana fahitan'i Ronaldo aty 25 septembre ty rahampitso amin'le fitakiana ny jiro sy rano. Za Ronaldo koa aloha dia leo an'le delestazy, moi j'etais à Tanzanie, Kenya, Zanzibar, tany Maurice aho vao tonga afakomaly miaraka amin'ny Elgeco a, dia leo aho fa za koa dia miaraka amin'ny vahoaka, za tsy mahay politika fa ze tenenin'ny vahoaka koa no nanarahako, vahoaka mitaky grevy am-pamarinana fa tsy vahoaka andeha hamaky tsena na hanao kitotoa fa olona mitaky ny famarinana. Zo amin'ny vahoaka malagasy ny mitaky famarinana amin'ny jiro zaza satria any anaty frizidera simba ny telephone simba ny sakafo vadika poizina ny tele mandeha tampoka be da be ny namako mipoaka ny tele aty aminay ivoanjo a simba tena tsisy zatra mandeha amin'ny laoniny ny mitana ny jirama nge fantako karana e karana made in France Tous les indiens qui a le papier français là qui tient le jirama dia misy groupe retsaretsa ao ka rehefa tsy voaloa ny volan'ny karana dia izy tsy te halala fa bloquer ny solika retsaretsa zay ny olan'ny jirama jirama zany simple kely mitana ny jirama fa raha mbola société frantsay no mitara ny jirama potika itsika malagasy za tany à Maurice tany am pays anglophone foana zay tato ato a tsisy delestage anglophone ny ao Maurice sady madio a mandroso tsisy problème za mahita fandrosoana à Madagascar je vois il y a beaucoup de routes neuves tout ça bâtiment tôbile marina fa le social vahoaka e ny ahy zay ihany za tsy mila vola am fanjakana Za tsy mila vola n'iza n'iza fa miasa any Antsemboko fa rehefa vahoaka tompoko mare marary za koa marary za hitanareo zao le niteny nareo zao nahazo vola tany amin'ny président ny barea efa roa tapitrisa no laniko nizarako am mahantra ary nare tsara daholo ngamba nareo tamle nahazo anle ordre de mérite iny a nataoko ety de atolotro an'olona eny amin'ny arabe satria ny olona de mijaly Ka tiako tenenina rehefa misy zatra takian'ny olona am-pahamarinana, za ndray mangataka antsika le andeha hitaky an, taky amin'ny fahamarinana tsika, ohatry nataon'i Gangsta Bab, il a raison, il a ramené des bidons jaunes, Gangsta Bab c'est mon pote, Nicole mipetraka aty aminay an, ny tafika, za zanaka tafika, za za, matoa nanao Ibrahim Traoré ty zanaka tafika, ny filoham-pirenena zanaka tafika, Efa niteny moa ny filoha tsy hisy intsony mikapokapoka olona etsy eroa fa ho an'le tafika raisiny ny andraikitra rahampitso manao ohatran'ny karazana piquet ry zareo a de raha vao misy mandefa mercenaire ao ohatra hoe hoe tady hamorona ohatran'ny hoe gros bras na TTS a tonga de efa fantako daholo fa infiltreko Aza matahotra nareo vahoaka fa ho avy koa hiaraka amintsika e! Infiltré koa io grevy io a, le misy tady hoe hanao hoe mody manao hoe tgv ny sasany, io nge tsisy idiran'ny tgv zany tsony e! Vahoaka malagasy retsy ange ny tratran'ity fa io tsisy tsony hoe etikettina mapar io na tim na tgv na avatory izy na iza na iza e! Zay mba président Siteny nge zao ny ray avion avy any Maurice tsy live e! Miresaka tsara izy mirahalahy nefa ny ray mapar ny ray ray contre. Eny e, i président cité moa i Andry Rajoelina ihany izy fa modimody contre angamba tsy haiko aloha fa politika moa no lalaoviny azy, zay manko ny mpanambola eto, zay milliardaire dia milalao politika mivadibadika costard fa za Ronaldo dia nenay vahoaka ihany, za dia olon'ny vahoaka, za efa impiry nitolona nametsaka Ratsiraka, nametsaka Ravalomanana, nametsaka Andry Rajoelina, nametsaka Ratsao, napetsako daholo fa rehefa ny vahoaka miteny hoe ndao dia ndao koa nenah zay za Ronaldo ka tiako tenenina aminareo le hoe Mena vola kely dia andeha hanao gros bras dia efa miomàna fa tsy maha gros bras an'lah zany zay rapitso tsisy anaovan'lah an'zany hoa relah fa ataoko ohatry ny pose daholo ny tena meilleur combattant eto vatako tena meilleur jilamboto eto vatako za manao KGB an'io za matahotra nareo vahoaka fa efa asiana leko fotsiny tsika ry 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 fa fatako ohatry ny pose io za zanaka tafika ary zay tafika koa dia leo satria miaina amin'ny delestazy Tapaka ny jiro, ny karana sy ny sinoa miaina amin'ny groupe, ny mpanao politika mirehatra ny jirony. Tsy ekena intsony ny zahatra ohatr'izany. Fa isika indray dia mitaky ho an'ny filoham-pirenena i Andry Rajoelina mitaky ny marina hoe tsy ny président mihitsy ny ratsy a, fa ny manodidina no tsy mamely ary misy mpanao politika izay mamatsy hodin'akondro. Ka ny anay président efa ela niteny foana président hoe tsy mety intsony olona manodidina anao ireo fa olona mitsetsitra harenam-pirenena Tsy mangalatra fotsiny dia enao no tratra farany. Nenazy zay tena masiaka am tena zany, enao tena manana vision fa ataon'ireo manodidy ireo fitaovana ary zay tsy hanaiky tsony, basta, za tsy manaiky tsony président a, ongoty haingana ireo, premier ministre zany azo soloina zany, efa sa fe misy miteny premier ministre io napetraka ny frantsay fa tsy azo soloina hono, tena misy premier ministre tsy azo soloina zany, ny frantsay fa niova indimy io za inenina a, premier ministre ange mametraka ministre e. De ministre apetraka any de rapy daholo de mitsoaka any andafy de le manodidina any ministre any petiny lasa any Antanimora zavatra ohatr'izany de efa tsy mety any Chine Corée du Sud n'aiza n'aiza tsy ekeny zany tsisy an'izany any Chine ny la loi ma ao Maurice ao Maurice zany ny lalàna nareo rehetra mpanao politika eo mpivoaka any andafy daholo fa izay vahoaka leo Leo, za sady tim mapar ny HGM ny Avatoro misy ahy daholo, namako daholo, fa rehefa ny vahoaka miteny hoe fini c'est fini pour moi aussi, zay, za za bôly barea nahitanareo anah foana fa za koa de hiaraka am vahoaka satria za koa anisan'ny tratrany io, mandainga ze tsy tratran'ny delestazy zany, za tena manompa reny miteny ratsy mihitsy rehefa tapaka ny jiro sy rano, tena efa ela nge niteny an'io video facebook efa ela e. Hoe ahoana ihany ty? Efa ny tena le solution le plus solution au monde c'est les chinois. Miara miasa amin'ny sinoa tsisy ny delestage fa raha mbola karana tompoko miala tsiny ah. Désolé ah. Ny karana deux fois deux quatre zay ny fantany. Ka rehefa tsy voalohany io de tapaka. Reo groupe rehetra reo nationalité français daholo mitana reo. Ce sont tous des français qui mitana ny ain'io jirama io. Tsy ekena intsony zavatra ohatrany. Israélien il fait quoi l'israélien? Marina aloha tamin'ny andro Ravalomanana ny lisan'le allemand iny dia ni-couper-n'ny banque mondiale ny vola nanomboka teo lazaina hoe tamin'ny 2008 hoe mifangaro hono ny ny vola ampiasain'ny président l'ancien président Ravalomanana sy tamin'izany sy ny sy ny jirama dia ni-couper zareo tamin'izay koa le nisy an'le allemand ity koa israélien mbola io indray koa fa tsy mety tsony za hoa tena nitety any Afrika fa tena miteny ratsy isan'andro any Afrika tany Kenya Tanzanie Zanzibar Tunisie j'étais à Maurice Maurice tanàna kely ohatry na be antanim-bary koa tsisy jiro tapaka zany a mandroso be tsika le plus riche au sous-sol za aloha tena miala tsiny sady avadiko any le maillot amizay a fa za zany a tena miala tsiny aloha fa il a raison le peuple malagasy il a raison Tena enga anie mba tsy Nepal aloha fa tena mihoatra ny fefy loatra le jirama. Ny za mangataka am prefet a rehefa mi grevy normal le olona fantako nareo poste politique ny prefet a de poste politique ninazy ouais de manaraka baiko fa rehefa trop loatra ameo alalana vahoaka c'est comme en France regarde en France comment ils ont fait avec Macron zao zao Macron afa baraka any New York vao bloque maly bloquen'ny polisy saika hiampita amin'ny arabe a Misy an'le conférence ONU tsy mahazo miditra tao. Taraiky Emmanuel Macron, la France aussi c'est gringolé, pays miaraka amin'ny frantsay rehetra rehetra zao migringole daholo. C'est l'anglophone qui est le meilleur en ce moment. Ka zay miteny an'ko hoe le vahoaka fa leo, leo ny vahoaka. Za tena miteny anao président Rajoelina, matoa le vahoaka nefa miteny leo, leo izy. Leo. Le jirama président tena ilaina. Jereo fotsiny eny am digue mody aty Ambohimanarina. Zaho an tety any Afrika même pas 2 mois vao teto daholo. Feno jiro eraky ny miala any Andohatapenaka jusqu'à aty Talatamaty tokony jiro. Poteau any Telma ndray mameno an'izy de fil tsisy jiro. Za mba mitena dirka vao dao Maurice. Feno jiro cobra iny lalana iny ah mankaty aminay. Any Maurice feno jiro araka ny tapo-tanety. Itsika Malagasy mpanao politika eo manana trano ao Maurice daholo fantako daholo zany. Za za miara miasa am Maurice. Za ataony an tsenaina ohatry ny mpanjaka. Isaorako ny vahoaka rehetra tao Maurice fa ohatry ny mpanjaka nisy niteniteny foana mihitsy hoe tsy nareo mpanao baolina Barea trano tediavinay aty fa Ronaldo mihitsy ny ilainay. Dia za moa tena ah za manao an'izany aho fa reo avy reo reo nge nahatonga antsika ohatr'izao fa tsy niteny an'izany fa za tany tena mpanjaka tonga tao amin'ny fédération ny baolina any Maurice aho misy sary be da be ao satria le nanohana Maurice tamin'ny Seychelles tany Jeux des Îles bienvenue ohatran'ny mpanjaka tany Maurice même tany Afrique za zao misy afrikana miantso anah foana namako tany Kenya Tanzanie Zanzibar Tunisie reo Tany Egypta moa iny misy namanama fa za zany a le jiro a mangataka vaotsika vahoaka malagasy a le manao politika le hoe maka vola de hampiasa gros bras fa tapahako ny lohako tapahako ny ahy fa gros bras lah vao mipoitra eo rahampitso. Za ko mi-infiltrer an'ireo. Misy mafy noho ny gros bras ampiasainareo a rahampitso. Raha vao mi-derape ianareo. Ary ny filoham-pirenena koa efa miteny fa tsy hanaiky fandarohana vahoaka malagasy. Zay aloha mba tiavako an'i président Andry Rajoelina zay. Tsy hanaiky izy. Fa aleo ny olona hitaky madio. Fa tsy hoe mody asiana hoe tgv koa ny hidina. Inona ny hidiran'ny tgv amin'ny jiro sy rano tapaka? Madagascar rehetra mihitsy nge mi-close e, za hitanao zao côté be tsy misaraka fa ataovy aminay sambava ary voka zay gros bras zay ne alefaso aminay sambava faso aminay Diego Mahamajanga Tamatave Toliara zay ny ahitanareo tombokonjinay ty hainareo ty sa zay mandeha marina anty ya za hitanao tsy homba anakahy amizay fa io tsisy resaka gros bras resaka inona fa vahoaka mitaky ny zoany c'est comme en France c'est comme en Nepal efa ela ny tena ny jiro sy rano io ça fait isan'andro mahita ny vidéo Facebook nareo Ty a resaka iombonan'ny vahoaka retraretra ty, malagasy rehetra, na jilamboto ianao, na mpanendaka ianao, na mpamono olona ianao, na inona ny asa, na makorelina izy, na mpanao politika izy, na toko mpanohatra, raharahantsika vahoaka malagasy zany a, hoe jiro sy rano tapaka zany, Madagasikara tompoko vao mitsofoka ohatr'izao ny pipeline, inona le an'ny sinoa le forage reny, le fanaovana forage tonga de rano miboiboika, za manana sinoa manam-pahaizana be namako eto Madagasikara, Madagasikara feno rano. Na any amin'io hoe inona le any Toliara lazana maina io. Feno rano Madagasikara vao maninjoninjo eo fa tonga dia mipoaka ny rano mivoaka avy any anaty tany. Ny any Tanzanie rano mampandeha jiro any fa jiro any om. Tsika manana rano. Inona le inona le rano be le hoe raha vao vaky dia tondraka Tananarivo. Afaka ampiasaina ange zany. Le chinois le meilleur au monde c'est le chinois. Donnez au chinois ça. Assurez en bleu blanc rouge. Efa la France efa dans la merde. Macron efa tsy asian'olona vidiny intsony. Vous allez regarder à New York hier comment il il veut aller euh, any am-pitalàlana izy aloha tamin'ny teny gasy zany. Fa sakanan'ny polisy tao New York Emmanuel Macron, le président français, saika andeha hamonjy réunion any ONU. Efa ataon'i Donald Trump tsisy dikany intsony satria efa tsy ilain'ny frantsay intsony. Ahoana mbola irahana amin'ny frantsay? Za aloha tsy rariko la France. Le gasy en France zany mampalahelo agny mahatonga anao any andeha hamangy an'i mamanay zany fa raha France zany tsy atakaloko Madagascar tiako indrindra tany Maurice ary aho mifamaly amin'ny police tao Maurice vao savaina passeport famaliko tao korotakorontana zako tany aho voasazy tao fa vetivety de mivaha prise fa za zany tonga de izay e fa matoa ny gasy mitaky an'io ho an'i monsieur le préfet a ny havanao koa miaina ao anaty délestage ianao miaina ao anaty politika anaty villa mandeha tsara ty fa ny vahoaka tompoko a de mijaly za namako ny mpitondra namako ny président Andry Rajoelina namako président l'ancien président Ravalomanana Namako be Rajao zany na mama Rajao mbola velona teo ny anabavy namako be daholo na ny ireo le mpanankarena jiaby fa rehefa vahoaka kosa miteny hoe marary de marary koa izahay za olon'ny arabe nge nahatonga anah fantatry ny olona nge teny amin'ny arabe mandihy jackson eraky ny arabe de mandihy jackson tomoazy manao zipo kely ka ny dikan'izay teny amin'ny arabe no nahaizan'olona anah ary za de anisan'ny mpitarika tolona koa fa za tompoko a rehefa miteny ny vahoaka hoe ho avy de lasa koa Za Ronaldo koa de ho avy satria izy ity atsika retsaretsa fa sady hi-filtrer aho hoe iza le KGB de iza le wawawa za mahafantatsa gendarme rehetra Madagasikara namako polisy miaramila za zanaka beret rouge anaovako ny beret rouge ko rapitso za zany tena fa ho anareo le hoe andeha hanakorotana de andeha hangalatra aloha miala tsiny aho fa zay vahoaka ndray tsy hitsitsy anao eo Nepal lehilahy vao tratranay eo a! Za de efa niteny aho zay, grevy amin'ny fomba madio, mitaky madio, tsisy zavatra potika, tsy manimba ninoninona, fa sao de hanakarama olona any hanimba zavatra eo de lazaina fa izahay de miomàna fotsiny, elah le hoe ho avy eo, de hifoka môla aloha vao ho avy eo na hanakorontana anay, zay koa manana boto be ao anatin'io ka. Boto hendry nenay olona nianatra de apetsaka tsara hoe asiana corde on va mis le gilet a atao fluo a de mitana ny vahoaka anatin'iny a de zay koa maha zanaka tafika ahy fa be da be ny tafika niresaka tamiko a fa io a de arahanay maso Ronaldo a ohatran'ireny Barea ireny jereo ny Barea any France rehefa mahazo coupe PSG na mahazo champion du monde a jereo fa misy tomobile may misy zatra be da be simba fa malagasy kay nisy zatra hitanao simba tamin'ny Barea Tsisy zatra simba zany ny barea a! De zay nenay fa zo am malagasy mitaky ny zany amin'ny fomba madio. Aleo ny gasy hitaky an'io amin'ny fomba madio. Zay nenaha zay, zay nenaha zay. Aleo ny malagasy hitaky. Sady misy miantra fa couper-ko mihitsy aloha. Aleo ny malagasy hitaky ny zoany. Ianareo politika, mpanao politika manana villa any France, mivezivezy etsy sy eroa, mijery rallye, mijery moi je sais pas, manana villa, vous avez des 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 hôtels à Maurice, vous avez des maisons à Dubaï, vous avez tout, mais le vahoaka tratran'ny délestage mahantra eto tsy manana an'izany, ka za Ronaldo rehefa zatra marina. De za de miteny hoe marina fa io za tsy mpiasan'ny présidence, za tsy mpiasan'ny viva, za tsy mpiasan'ny mbs, za tsy mpiasan'ny fruit divin na mpiasan'ny famille divin na mpiasan'iza fa za de olon'ny arabe, za de olon'ny arabe ohatra mitsena barea io rehefa za miainga eo fa ny anahy Zao aloha le jiro zany tsy tapaka mihitsy ndray de mahagaga rehefa misy zany zatra ho avy ohatr'izao de tsy tapaka le izy, tokony efa hatramin'izay sady efa tsy tokony hiaina amin'izany ny vahoaka malagasy, le plus riche au sous sol, tsika ny manankarena indrindra eto ambonin'ny tany, tsika ty eto ambonin'ny tany ka tsy ekena intsony zany, moi je dis merci à Gangsta Baba, il a raison lui. Il a raison Nicole satria marary an'io daholo, marary, tena rehefa tapaka tompoko ny jiro, tsisy sakafo miditra ho an'ireny cyber café kely ireny, ny mpanao volo, maro ny manjaitra, maro ny mandoko lamba amin'ny machine, maro ny écolage ny ankizy tsy maintsy efaina, facture ny jirama tsy mihena, ny eo ihany ny eo, Ary ity koa misy teny mba teneniko, avereno amin'ny commune ny volan'ny commune, volan'ny commune koa tompoko a tsy tokony alaina alefa any amin'ny trésor, tsy tokony alefa any Antipika, ny hetra koa, ny hetra alohanay eo amin'ny commune Talatamaty tsy tokony aterina any amin'ny impot any amin'ny fanjakana, inona zany ny karakaraina an'ity commune ity, tsisy vola mihitsy, éponge rein vidiana, cahier tsisy dikany, mila soratana dossier ohatr'izany alefa any Antipika trésor. Avereno amin'ny taloha tamin'ny andron'i Ratsiraka volan'ny kaominina isaky ny kaominina rehetra satria tsisy vola ampiasaina ny kaominina hanadiovana tatatra hananefaina hanamboarana ny tanàna kaominina rehetra eraky Madagasikara. Avereno amin'ny taloha koa ny lalàna mangataka ny solombavambahoaka nareo solombavambahoaka nahazo Toyota double cabine daholo Avereno amin'ny lalàna ao aminareo aloha ny volan'ny commune hanaovana fotodrafitrasa ho an'ny commune isaky ny Madagasikara fa tsisy hoe volan'ny commune aterina any trésor ny hetsa lasa impôt aloha ary nefa le firenena vao mainka milentika fa aleo le vola tompoko hanavotanay ny commune anay Talatamaty ny Anosiala ohatr'izany. Fa misy zavatra koa za tsara zay isaorako ny filoham-pirenena Misaotra tompoko aloha président vao tsy ne tany Maurice foana amle lalana vaovao mankany Ambohimangakely ny lalana mivoaka aty amin'ny digy ambany maro ny fotodrafitrasa hitako zao le le ohatran'ny autoroute be le avy ary Alarobia mandeha bus vaovao de miala eny Ivato zay mandeha bus Talatamaty reny zay aloha ilaina na téléphérique nina fa Rehefa tezitra avoaka fa nasiana bolongam-bolamena ary tsy silaivany an'izany fa de alefa amizay koa le tramway le machine ao amin'ny gare io mba alefa amizay ohatry ny any Maurice efa tramway a vetivetika kely de tonga any amizay aleha rehetra rehetra Tanzanie tout ça Tanzanie efa ampanamboarana ny tanànany koa ohatry antsika Madagasikara aloha Tanzanie efa eo ampanamboarana ny rehetra rehetra lalana Fa hitanao tena hoe manomboka tena hoe mandeha mandeha ny autoroute, Majanga zany efa tokony autoroute, Fianarantsoa mba tsisy tsony ny embouteillage, Tia hevitra atsipy any am président moa, mpampianatra 20 millions de francs par mois ahitohana trano F4, 50 millions de logements vaovao tsy na Maurice atao ato Madagasikara, amidy ny volamena, bois de rose, ny vato, ny trondro, ala, retraretra etc etc. Miaramila karama 20 millions isam-bolana ka 40 na 30 hitohana trano efa ao anatin'le 50 millions de logements ny isantsika malagasy 34 millions 50 millions de logements natao F4 tanàna vaovao eo ihany koa ny mpamboly amena 5 milliards FMG amena tany 5 hectares tracteur ny hopitaly gratuit ohatry ny any à Maurice Ho an'ny mpianatra, ny mpampianatra, mpiasam-panjakana dia ny ohatra hoe privé mandoa fa atao kely, ohatra fanafody cent mille dia atao cinquante ho an'ny privé, izay mba ohatrohatr'izay hiditra amin'izany resaka fanjakana izany dia mpampianatra surtout tena mila beazina, 20 millions de francs par mois, betsaka anaty F4, misy frigidaire ny trano, écran plat, fandriana, miaina tsara. Ohatran'ireny mpanao politika, député izay mahazo vola isam-bolana ireny. Fa za Ronaldo tompoko dia tsy hanaiky tsony viraviraina ny firenena. Efa ela nitaraina tamin'izao afera izao aho fa za moa tsy mahay politika fa rehefa vahoaka tompoko mimenomenona dia marary izy, marary ny vahoaka. Za tompoko firy izay efa zatra simba zay a. Aleo aloha ny grevy c'est comme en France grevy madio mitondra amponga mitondra mozika kely mandeha koa ny ankizy aleo koa ny ankizy hitaky ny zoany satria ny ankizy dia mpianatra ka aleo ny ankizy handeha daholo koa eny amin'ny arabe ny folo taona 12 taona mety satria manao devoir izy amin'ny hariva tapaka ny jiro miaina amin'ny labozia labozia efa iray alina zay vao ampy jusqu'à maraina. Nefa ny karaman'i dada sy mama 5000 par jour, za aloha zany ho anareo le be vava mpanao politika le manatsatsotsatso reny a, be tsatso ary, aza be vava be fa ny vahoaka tompoko a, mpanao politika iray million ny vahoaka 35 million, ka be tsatso ary, fa ajanony le vava, fa matoa enao koa ny an'ny havanao, enao nge milliardaire ao anaty politika ao e, fa ny fianakavianao nge mahantra e. Mahantra ny fianakavianao tratran'io e! Za tsy hanaiky viravirainao zany e, za Ronaldo de ho avy hanatevina vahoaka zay, za tsy voavidy vola, moi je rien à péter de votre fric de merde! Fa zay ndray aho de maka an'i président Andry Rajoelina aloha a, za maka anazy a! Fa mila hita ny zavatra atao rahampitso, mila hitany an, satria io manko navoan'ny président Ravalomanana, tsy niheno an'le vahoaka de tratran'ny dérapage tampoka, tamin'izany fotoana izany aloha efa nisy ny délestage 2008, le DG an'i Jirama allemand an, de ny Air Force One moa le hohanin'ny toa nisy affaire banque mondiale mihitsy, za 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 nge maharaka histoire e, za nge maharaka histoire e, zay navoan'i Ratsiraka koa e. Tsy mihaino ny vahoaka e! Fa le manodidina mi-close anazy, dokadokafany zareo eo raha président Ratsiraka tamin'izany, enao filoha tena tantatantatanta de nivoha sy doka teo, zay koa navoahan'i président Ravalomanana e! Be da be nge ny élément Ravalomanana mampetsaka any Amerika any Etats-Unis e! Tadidiko tamin'izany ministre ny banque, ny finance sy ny tariny e! Zay koa navoahan'i Rajao e! Manodidina be affairiste daholo e! Ireo presque migadra ireo dia misy efa mivoaka e! Lasa affairiste e! Zay ny anah no teneniko hoe mipetsaha tsara fa za Ronaldo a! De moi je suis avec le peuple malagasy, mon père c'est un algérien, moitié malagasy moitié algérien, lohako arabo. Ka ianao président a! Ataovy enquete daholo ny olona niara-niasa taminao rehetra ze niala teo a, Bianco, Samfin, fa be da be a mitsoaka any andafy a, be da be manao afera maloto, nao am présidence any ange misy fantako tam za mpaka vola am karana sinoa e, fa za tompoko a de olon'ny famarinana, enao a tia mahintsy fa Pneu anao a pneu efa sola ny pneu entin'ny tomobile anao mila soloinao pneu nifiny be reo a mba mi-accrocher enao manana visa nataonao a tena mety aminay zay zao tena mandeha any amin'ny lalana nandehananao iny tena afa-po mandeha avy aty amin'ny digue ambany a mandeha za tsy mandoka zavatra zany Collegium namboarinao nampiasa an'io daholo na ny tim na hvm na mapar na iza nanamboatra ny lapan'ny tanàna ianao mampiasa an'io daholo ny rehetra rehetra feno tena terrain manara-penitra eraky Madagasikara nampivoatra ny baolina malagasy zatra ataonao misy tsara fa rehefa misy zatra tsy mety dia miteny zay président a tena miteny ary isaorako ireo général ny tafika rehetra miteny hoe aza mikitika vahoaka eo tsony ianareo tafika fa izahay tompo dia hiditra lalina vao mikitika vahoaka nareo. Be da be ny général niteny an'izany, ya! De efa niteny eto aho aloha, général samy manana ny général-ny io, général iray tsy mahaleo an'i général be da be zay efa manomboka miteny de mipetsatsara, fa zay tompoko a, zanaka kely grade vatatay, fa ny vatatay rehefa miray hina, ohatran'ny tamin'ny andron'ny ancien président Ravalomanana, jereo tsara le amiral Hippolyte nanaovan'le vatatay azy, fa tonga de taraiky. Colonel sy capitaine kely be da be ka tiako tenenina zay aloha de zay mihitsy a fa tsika tsy mpanongam-panjakana fa mitady zavatra tsara ho an'ny vahoaka volan'ny commune mbola averiko any président Andry Rajoelina tompoko a nareo solombavambahoaka Avereno amin'ny commune ny volan'ny commune fa tsisy aterina any amin'ny trésor zany tsony. Ny hetsa-tranonay tompoko tsy aterina any amin'ny impot fa aterina eo amin'ny commune. Misy anay eto Talatamaty. Za ny hetsa-tranoko dia ameko satria le vola azon'ny commune anay nanamboaranay ny tanànanay. Zay ny anah. Avereno haingana io solombavambahoaka rehetra rehetra. Marian'ity teniko ty. Za tena tsy misangy a. Aleo ny commune hanambola fa mahantra be le commune. Ahoana ny fomba hanavaozana an'io commune anay ity? Ny Ambohibao. Ohatran'ny hoe commune Ambohibao misy an'i Madame Toky anabavy, commune anay eny Ivato misy an'i Penja, commune anay ery Anosiala, Vonjy, eto amin'ny Talatamaty, Mahitsy. Aleo ny volanay zay mampiasa azy fa raha misy ny ben'ny tanàna mangalatra zay vahoaka mihinana azy ao miaraka aminareo fanjakana. Fanjakana manara-maso fidiram-bolan'ny commune hoe inona aby nampiasainareo an'le volanareo fa izay tompoko tsy manam-bola mihitsy tsy afaka hiasa zany ny ben'ny tanànanay ahoana ny fomba iasanay nefa le volanay ary alainareo tsy ekena zay. Za tena mampatezitra koa aloha iny a! Avereno, haiko andeha hanao zavatra ianao dia dia mbola andeha indray hanatitra zavatra ary amin'ny atypique zany hoe mbola ho aiza voanjobory. Io koa manko misy an'le ben'ny tanàna taloha nangalangalatra loatra koa ka lasa nitsaika taty amin'le mpitondra aty aoriana fa aleo anareo député a! Lalàna nareo koa ve le solombavambahoaka aloha tena mahay lalàna e! Mba misy zavatra tokony jerenareo mihitsy ao. Io lalàna jirama io a avoakanareo koa. Ain-dehibe amin'ny vahoaka io, ain-dehibe anareo na mpitondra na mpanohatra na vahoaka. Mila jiro sy rano daholo. Eto Madagasikara tsisy an'izany kerehana rano izany. Ameo ny sinoa ty Madagasikara ty raha mpifamadio e. Tsika indray alefa any Chine dia sinoa alefa aty. Dia ho hitanao ny fivoaran'ity tanàna ity haingana. Sinoa nga manankarena noho itsika. Vazaha zany tsy ekeko tsony. Za fa nahita ny pays Afrika rehetra. Zay zay mahatonga tsy azo ambakaina. Ianareo a, na mahay mange ireo vahoaka ireo tsy mandeha any an-dafy. Hitany hitany amin'ny Google ange ny fandrosoana any ivelany any e. Nareo mivoaka sy miditra eto mankany an-dafy daholo manana trano ny havanareo mianatra any daholo. Fa ahoana ny tsy hainareo ary ny tena tena ohatran'ny hoe mi-appliquer an'ilay zavatra hita amin'ny masonareo any. Tokony appliquer-na eto ilay izy. Zay dia isaorako amin'ny président aloha fa za dia afa-po tamin'ny lalana nataony a. Zao zao aho midina any amin'iny lac Ivato iny, président a mizatra koa tarainako aminao a, le poteau misy an'le panneau sarin'i Barea efa be da be sahady tsy mirehatra monsieur le président. Io moa tsy asan'ny filoha fa asan'i ry dircab a, dircab Odon Maurice a, afaka makeny Ivato ve ianao aloha mijery an'le poteau be da be le efa misy vaovao le manga sy ohatry ny tsara be ireny a, tsisy ananany any Maurice ireny. Na any Afrika tsy manana an'io fa efa be da be ny tsy mirehatra. Dia mangataka aminao Dirikaby a, mba asiana jiro miainga any Andohatapenaka jusqu'aty Talatamaty. Dia mangataka ny ben'ny tanànan'i Toky a, commune Ambohibao, Anteroka, commune Ambohibao, sy Dominique ben'ny tanàna Talatamaty, manaovy nareo a, combrage a, dia miainga eo Ambohibao ny jiro midona aty Talatamaty a, ohatry ny any andafy a, ohatry ny any Anosiala. Jereo nanaovan'ny ben'ny tanàna vonjy an'i Miainga eo Ankeribe ianao jusqu'à any ambony any a, jiro daholo a, hatrany anaty bazary, tsena kely misy jiro cobra. Zay zany mba tsy tsatsaritsa ny vahoaka fa de rahampitso moa zany ny fotoana de efa zay le izy fa mitaky amin'ny fahamarinana tsika, hendry tsika ho eto ny ankizy a, ho eto ny ankizy e, saivo mitondra bidon jaune kely un litre deux litre ny ankizy kely a, de mitondra arendrina, zay, atao ambiance le izy a, tafika malagasy manara-maso ze gros bras voaka.